Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mbola faly miaraba amintsika indray tompo klasy toko vavy amin'ity takariva ny alarobia fasivy amby roapolo ny volana aprily taona roapolo sy rivity ny fotoanantsika ato anatin'ny logité eto amin'ny dromine asainao naraka azy hatramin'ny farany tsy ampainao hely izay fa andaontsika naraka reo antsipriam-baovao. Mbola maromaro ireo vaovao no mananay androany sy azonay androany no iompana betsaka amin'ny valinaretina Covid-19. Isan'izany zao ny makasika ny antotanisa ho an'ny androany miamena trany nisan'ireo aramaso eny amin'ny hôpitaly izay mitondra ny tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara. Efa 736 izy ireo no isitrana ary 7 noa nivoaka ny hôpitaly ho an'ny androany. Isan'izany tany semaine atreto misa 713 ireo natao fitiliana ka 720 tamin'ireo no fantatra fa nitondra ny tsimikaretina. Ndao rahantsika ny fanadihadiana iarana amin'ny IN Rabarso sy Kasambolamana. Nisa 7 ireo sitrana androany, isan'izany tany semaine izay fa nijanona 40 andro na ramaso teny amin'ny hôpitaly nosiala. Omaly dia efa nanambara izy fa miandry ny valiny fitiliana farany natao azy. Tamin'ny fitiliana talohan'izay dia efa tsy nahitana tsimikaretina coronavirus intsony izy. Nivaly tokoa izany androany ka nihiba. Anao fanambarana kafiliana atao amin'ny pejiny Facebook araka izany ity mpanakanto ity. Mivaky toy izao zany. 7 Martsa 20 Aprily fitsapana goavana be teo amin'ny fiainako izay naharitra 40 andro. Fa rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia mpandresatrany. Misaotra ray eo, anao tsy nanary. Misaotra ray eo, nisy tranonao zako narary, na dia mpanota za fa mbola nomenao hazavana. Dia raiko ny anaranao, aleloia hosana. Nisaotra tsy nankasitrako dokotera sy mpikarakara rehetra teny Nosiala izay nanao nentsy ho zavatra izy. Nisaotra ny fitondram-panjakana nitarian'ny Filohan Rajoelina sy Nimra izay nanome fanafody na hasitrana dia ny CVO izany. Io tolakandro no montsy fidiny tany semena rehefa nijanona 40 andro teny amin'ny hôpitaly Nosiala. Miala tia Nosiala andeha hody any an-trano. Ohatran'izao le Nosiala. Tsy adino tany semena ihany koa nisaotra ireo rehetra nanoana sy nankahery azy ary hatramin'ireo nanozina azy azy. Ny havany, ny namany, mpiara-miasa, ny vadiny ary ireo mpanakanto namany teto an-toerana sy any ampitan-dranomasina. Tsy evinany fa niampivaly ireo sitrana androany ka tonga sy 10 izy ireo amin'izao fotoana. Ny eno 7 sisa ireo mbola ramaso itsabony amin'ny hôpitaly. Tsy nahitana olona vaovao nitondra ny tsimikaretina coronavirus androany raha araka ny taritra avy teny ivon'ny CCO Covid ivato. Ny jano 7 zany nisan'ireo voan'ity tsimikaretina ity eto amintsika. Raha 7 sy 3 no isan'ireo olona efa natao fitiliana hatr'izay. Ny forme grave moa zany dia tsy misy fa fantatritsika zany hoe tsy misy ireo olona mila famelomana, mila oxygène na koa sanatria hoe tratra ny fahavoazan'ny taova, ny taova izay mahavelo ny fo na ny voa na ny lalandran'ny atidoha moa zany. Ary tsy misy ny maty. Tsara koa ny manamarika na tsy misoratra eo amin'io tableau io ary izay sary izay hitantsika any an-trano fa na dia hoe 7 ireo manaraka fitsaboana dia manana fandriana 770 ny vonona zany andraisana na ireo marary ahina na ireo marary mitondra ny tsimikaretina. Noho izany manambara zany fa mbola ao anaty ady tanteraka isika, mbola miatrana daholo ny rehetrarehetra zany ao anatin'ny ady amin'ity valanaretina coronavirus ity. Izay zany no tarehimarika zaraina amintsika androany. Na dia efa maro azy ireo sitrana mbola ao anatin'ny ady tanteraka amin'ny valinaretina Covid-19 hatrany isika amin'izao fotoana. Tsy mitsahatra mikaroka zava-baovao ihany koa ireo tompon'andraikitra misahana manokana izany eto Madagasikara. Napetraka indray no WhatsApp Covid-19 izay natokana narana vaovao rehetra makasika ny Covid-19 eto Madagasikara ka afaka mampiasa izany avokoa ny rehetra izay manana fahafahana manao izany. 32 19 019 19 midira ao amin'ny application WhatsApp andefasy WhatsApp hoe fahasalamanao ny plus 261 32 19 019 19 ary arao ny toromarika. Amin'ny fotoana rehetra fantaro ireo vaovao momba ny Covid-19.
Fa io tolakandro no gadona tena amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ny fiaramanidina manokana avy any Guinée Équatoriale. Tonga ijery akaiky ny makasika ny Covid organix ireo délégation nentiny araka ny fanatanterahana ny filazany flou équato-guinéen taoriany tafatafa ny fanaovany tamin'ny flou malagasy Andry Nirina Rajoel. Ndao rahantsika ny tsipiry vaovao makasika izay. Io tolakandro no gadona teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ny fiaramanidina manokana nalefa ny filohany Guinée Équatoriale. Tonga aka Covid organix misy ray alina amin'ilay fiarovana sy 500 amin'ilay fitsaboana io fiaramanidina io. Raha araka ny fanazava ministry ny atany sy finjaram-pahefana Azafy Mahefaty Narvelo izay nitarika ny délégation malagasy ny tsena délégation équato-guinéen androany dia natao fanomezana ao amin'ny fanjakan'ny Guinée Équatoriale ireo Covid organix ireo. Raha alina anisany dose préventif nomenandry zareo dia 510 ny dose curatif nomenandry zareo. Zareo moa dia voanaheno anti Covid organix izay vitantsika malagasy ity dia nanadiady nandinika sy nandalina ary nanapa-kevitra fa tena ilaina tokoa ilay izy ka dia nanao fangatahana taty amintsika malagasy ry zareo dia nanapa-kevitra ny filoham-pirenena fa hanao fanomezana andry zareo an'izay dose 10 000 zay préventif sy 1500 curatif zany. Mariana fa ry zareo efa manana ihany koa an'ireo sehatra samihafa izay ikarohany toy ny firenena rehetra maneran-tany ikarohana momba an'io ady amin'ny coronavirus Covid-19 io ka izay ny tena mahaliana andry zareo tokoa ary mihitsy mahatoky ry zareo fa hitohy hatrany ny fiaraha-miasantsika tsy amin'io ihany fa ady amin'ny aretina hafa rehetra sy ady amin'ny resaka ho any amin'ny fampandrosoana maharitra mihitsy. Tetsy andaniny ho setrin'izany dia nitondra sakafo izay tolotra mivoaka malagasy ity fiaramanidina izay nahitany délégation équato-guinéen ity. Naneho fanohanana ny Madagasikara tamin'ny nahitana fanafody hitsaboana ireo marary ny Covid-19 ny ministra lefitra ao ny fahasalamana équato-guinéen Mitoa Ondo Ayekaba. Makasika an'izay aretina Covid-19 izay hatrany namoaka fanambarana ry zareo frantsay fa nampihena ny isan'ny marary ny coronavirus sy ny fikarakarana azy tany amin'ny hôpitaly ny fampiasana fanafody ampiasaina matetika amin'ny rheumatologie antsoina hoe tocilizumab. Efa raha mahita izany ihany koa ny vokatra makasika izany etsy ankilany ny raha mahita ihany koa ny CVO izay navoaka antsika teto toerana voatsila akory izay. Fa ankoatr'izay nivoaka ihany koa ny fiastrama izay vokatra avy amin'ny zava-maniry misy eto Madagasikara afaka mifameno amin'ny CVO raha nambarina mpikaroka azy. Iany Rabarsosi ka sambola manana no mitondra antsika izay vaovao izay. Omariny PHP na assistance publique hôpitaux de Paris no nanambara ny valiny voalohany tamin'ny fanandramana natao tany amin'ny hôpitaly miisa 13 any Frantsa momba ny fampiasana tocilizumab. Fanafody ampiasaina matetika amin'ny rheumatologie izy io no nampiasaina mba hampihena ny isan'ny marary ny Covid-19 sy ny fikarakarana azy ireo any amin'ny hôpitaly. Nilaza araka izany izy ireo fa nampisy fanantenana ity vokatra voalohany ity. Fantatra fa tsy mitsahatra ny mikaroka ny mety hisorohana ny tsy mikaretina coronavirus ireo mpahay siansa sy ny dokotera rehetra manerana izao tontolo izao. Efa nanao fanandramana ara-pitsaboana tamin'ny alalan'ny fanafody homamiadana mampiasa immunothérapie ihany koa i Marseille ary efa nanaovana fanandramana tamin'ny marary miisa 700 izany mba hampihena ny fiankinan-doha amin'ny oxygène. Mihampitombo hatrany ny fivoahan'ny fanafody manasitrana sy miaro amin'ny varanaretina coronavirus mipoitra na eto an-toerana izany na ny ivelany. Fa nivoaka voatsila ihany koa izay ny Covid organix teto Madagasikara izay tambavy entina hiadiana amin'ny tsy mikaretina coronavirus. Ary dia nipoitra ihany koa ny fiastrama voalaza fa afaka miaro ny vatana amin'ny coronavirus ihany koa. Milaza ireo mpitrandraka fa efa nisy ny andrana nataon'izy ireo fa manasitrana ny fambaranaretina Covid-19 rehetra ireo vokatra ao aminy izay vita amin'ny zava-maniry teto Madagasikara avokoa. Ny fanafody ao amin'ny fiastrama dia hita zany fa hoe ireo karazana aretina mety hoe olona reradava, olona faible anticorps, ireo olona tsy ampy hery dia misy ny fanafody izay
ary manala ny karazana aretina sepitra ny karazana aretin'ny fivitosana rehetra ao anaty zay mety ho aretina fivitosana zany na ao anatin'ny fiseporana na karazana tratra dia tsabona atao amin'ny fiastrama avokoa zany hoe karazana bazina ravitsara mandrava sarotra efa voahodina daholo zany ny iza rehetrarehetra zay ao le ny potsy au floral essentiel efa manana an'izay zany zay. Ankoatra izay dia namoaka fanamarana fantsiana ny tale general ny Imra fa tsy marina velively ilay taratasy niparitaka tany anaty tambazotra an-tserasera Facebook mamoaka ireo fangaro rehetra manome ny Covid Organics izay mitondra ny logo ny Imra. No amafisina fa noforonina avokoa ireo voalaza rehetra ireo ary tsy tompona ndraikitra amin'ny mety ho vokatry ny famoahan'io taratasy mihitsy ny Imra. Fa tsy mitsambitombo ny fahaverezana asa maneran-tany ahina ny tsy ahitam-pivelomana ny atsasaka ny mpiasa maneran-tany ho ny tatitry ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny asa na ny OIT. Orinasa raiky amin'ny 3,700 tapitrisa maneran-tany no misedra olana. Misa ray faingoenina miliary ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy ara-dalàna no voakasika mivantana amin'izany. Ny enatrany amin'ny 700 ny fidiram-bola ny ireo mpiasa aty Afrika mila fiarovana ireo mpiasa ho ny talejenaliny OIT. Araka ity tato-baovao entin'ny Nigeria Edouard sy Doda Rajarinjato dia. Efa mila ho ny antsasaky ny mpiasa maneran-tany no voambana ho very asa manoloana ny krizy ara-toe-karena teraky ny Covid-19 hoy ny OIT na ny vondrona iraisam-pirenena ho an'ny asa. Mbola mitoy ny fiboana ho an'ireo firenena hafa hanika mampihitatra ny tahany fahaverezan'ny asa zany. Raha sandaina ho 720 ora ny fotoam-piasana isan-kerinandro vinavinaina hiena hatrany amin'ny 7,500 zany fotoana zany ho an'ireo firenena aty Afrika ohatra, zany hoe 720 ora isan-kerinandro 3,3 miliary ireo mpiasa tsotra voakasika maneran-tany. Eo amin'ny sehatra tsy ara-dalàna na ny secteur informel no ahitana voka-dratsy be indrindra, mandidina ny 2,4 miliary amin'ireo 2 miliara maneran-tany ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy ara-dalàna izay voakasika mivantana ka very fidiram-bola. Ny henatra ny amin'ny 1,700 ny fidiram-bola taty Afrika. Tsy hisy antom-pivelomana ireo olona sy ny ankonany raha mitoy ny tsy fisian'ny fidiram-bola hoy ny tatitry ny OIT. Misedra olana tanteraka ny sehatra tsy miankina 7,700 ireo orinasa voatery tsy maintsy nikatona tato anatin'ny 10 andro. 4,700 tapitrisa ireo orinasa voakasika mivantana maneran-tany. Ny 2,300 tapitrisa amin'ireo orinasa ireo misehatra eo amin'ny fivarotana ambogadiny sy atsinjarany. Ny 2,10 tapitrisa eo amin'ny sehatry ny indostria. Ny 2,50 tapitrisa misahana ny trano fandraisam-bahiny sy ny trano fisakafoana, zany hoe ny sehatry ny fizahan-tany. Ny 2,70 tapitrisa eo amin'ny sehatry ny fitadiavana trano sy antonasa hafa. Mila fepetra sy fandraisana andraikitra aingana zany ho iatrany ny tale general ny OIT Guy Ryder. Efa miketrika drafitra fanarenana ny toe-karena ny fitondram-panjakana tsirairay avy ary tokony hiteraka famoronana asa maro zany, asa mitsinjo ny fiahina ara-tsosialy sy fiarovana bebe kokoa. Ilaina ny mihevitra fomba iarahana manalefaka ny trosa maneran-tany hamerenana indray ny fiarin-karena. Ireo tena marefo no mila fiarovana ho iatrany Guy Ryder. Tsy fisina hanikoanina mihitsy ny dikan'izay hoe tsy fisina fidiram-bola zay ho an'ny firenena sasany. Eo ihany koa ny tsy fisina ho avy mamiratra ary ny fahaverezan'ny fiahina ara-tsosialy. Antapitrisan'ireo orinasa misedra olana amin'izao fotoana izao, tsy manana tahirim-bola no sady tsy afaka mitrosa. Ho faty sy ho ravy ireo orinasa ireo raha tsy misy fandraisana andraikitra ara-potoana hoy Guy Ryder. Eto Madagasikara, andrasana ho an'ny alakamisy izao ny drafi-panarenana ny toe-karena na ny plan de mitigation sahanin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ary ny ministeran'ny indostria. Pejim-baovao mahasahana ny fampianarana dia anisany vesatra amin'ireo mpampianatra anivon'ny sekolim-panjakana na mpampianatra FRAM na mpiasam-panjakana ny fiatrena andavanandron'izy ireo ao anatin'izao fiatrena mivalana aretina Covid-19 eto amin'ny firenena izao. Mba hanamahivanana izany dia nantolorana fikambanana fity vatsy-tsinjo miaraka amin'ny tambavy CVO ary fiarovana rehetra ilaina izy ireo. Arahantsika na tsiprim-baovao iarana amin'ny Sonia Andrinirina sy misy Razafinjatovo. Tsy masehaka ny vola miditra ny vola mivoaka ankehitriny. Isan'ireo miaina izay fahasaranana izay amin'izao fotoana ireo mpampianatra eny anivon'ny sekolim-panjakana.
na ireo mpampianatra framy izany na ireo mpampianatra mpiasa-panjakana samy sahirana avokoa satria miopampana ny fandaniana amin'ireo kojakoja ilaina andavanandro rehefa tsy mahatratra ny tsena mora isa-maraina eny amin'ny fokotany raha ny fanazavany ny italenjekoly. Ny fandaminana amin'izao anefa dia tsy maintsy manenjika maraina ary mifarana amin'ny mitatao vovonana avokoa ny fampianarana rehetra noho ny zava-misy eto amin'ny firenena. Mba hanamaivana izay fahaseranana mianjady amin'ireo mpanabe izay dia tonga nanolotra vatsitsinjo azy ireo ny filohan'ny fikambanana fity Mialy Ratsoel. Sehatra manokana iasanay ny resaka fampianarana ka dia matsapa teny zahay manana didy mandray andraikitra mba hanohana anareo mpampianatra mpanabe satria ianareo no mikolokolo ny zanatsika ka zay ny atony atongavanay androany hitondra ny vatsitsinjo. Ny anatin'izay vatsitsinjo zay dia misy ny fonosana Covid Organics ho an'ny fianakavianareo tsirairay avy. Ao koa ny vary 5 kilao, ny voamaina 2 kilao, menaka, ronono, siramamy, sira, ny moringa ary ny masaka na ny arivava avy amin'ny association Fity dia tsy adino ihany koa ny gel hydroalcoolique ho anareo tsirairay avy sy ny savony. Misa 70 ireo mpanabe teto anivon'ny sekoly ambaratonga faharoa tetỳ Ananisana nisitraka izay vatsitsinjo avy amin'ny fikambanana Fity izay. Tahaka izay ihany koa ireo mpampianatra teny amin'ny LTP Ampasapito, ny EPP Akorondrano ary ny lycée Analamahitsy. Fanomboana ihany ireo fa mbola hitohy amin'ny sekoly hafa ny fizarana. Fa anisan'ny faritra tsy mbola ahitana ny trangana aretina coronavirus hatreto ny any Bongolava. Ho fanamafisana ny fiarovana sy fiomanana amin'izay mety ho fitseon-javatra dia tonga nanatitra fanomezana nahitana karazana fitaovam-piarovana ho an'ireo mpianatra sy mpiasa tany an-toerana. Ny fikambanany Maintomolaly avy any Tsiromandidy. Efa ahitana tsimikaretina coronavirus avokoa ankehitriny ireo faritany 10 eto Madagasikara, isan'izany Analamanga, ny faritra Tsinanana, Toliary, Fianaratsoa ary ny faritra Antsiranana. Ny faritany Mahajanga aloha hatreto no tsy mbola ahitana tranga. Anisan'ny faritra tsy mbola ahitana ny tsimikaretina Covid-19 ihany koa ny ao Bongolava. Na izany izany dia efa miomana amin'izay mety ho fisehoan-javatra rehetra ny mponina an-toerana. Ho fanamafisana ny fiarovana dia nitondra ny anjara biriky ho an'ireo mpianatra sy ireo mpampianatra ny anivon'ny sekoly ambaratonga fototra tao an-tampon-tanàna ny Tsiroanomandidy ny fikambanany Maintomolaly Tsiroanomandidy. Manao fizarana ny bidon fanasan-tanana izahay man'ny EPP mba hisorohana ny fiparitahan'ny coronavirus ary indrindra mba hitandrona ny fahasalaman'ny tsirairay. Manao fanentanana ho an'ny mpianatra ihany koa zay ary na mpianatra ireo amin'ny fomba tokony atao hisorohan'ny coronavirus ary ihany koa ny fomba fampiasana ny cache-bouche sy ny fomba fanasan-tanana mba entina hiarovana ny fahasalaman'izy ireo. Ankoatra ny fanolorana ireo karazana fitaovana fiarovana toy ny arotava sy bidao fanasana tanana ary savony dia nanao fanentanana momba ireo toromarika rehetra tokony arahana hisorohana ny tsimikaretina ihany koa ny fikambanana. Ary maranantsika ny vaovao mahakasika ny Covid-19 avy any ivelany miteraka sy fantanina maro amin'ireo mpitsabo ny fisiany karazana aretin'ny taovam-pisefona amin'ireo ankizy amin'izao fotoana izao izay tsy misy ifandraisana amin'ny coronavirus na mitovitovy azy ny soratra aretina. Ankoatra ny tany Grande-Bretagne dia isana hitana izany ny tany Italia sy Espagne, firenena izay vomafy manoloana Covid-19 amin'izao fotoana. Mbola tsy voafehy ny fiparitahan'ny valana aretina coronavirus amin'ny firenena maro maneran-tany. Tototra marary ireo hopitaly ary ao anatin'izany dia misy ireo olona marary ny aretina afaka mila fitsaboana maika. Miteraka aia sy fanontaniana maro amin'ireo mpitsabo ihany koa amin'izao fotoana ny fisian'ny karazana aretin'ny taovam-pisefona amin'ireo ankizy izay tsy misy ifandraisany amin'ny coronavirus na mitovitovy aza ny soritra aretina. Isan'ireo fambarana aretina amin'ity aretina vaovao ity ny mafana hoditra, ambany tosi-drà, sempotra, feno mibotsibotsina kely ny vatana ary marary kibo izay no fisehony ity aretina ity ary tsy mbola fantatra mazava ankehitriny hoe inona marina. Ankoatra ny Angleterre dia efa nahitana ankizy misy ireo soritra aretin'ireo ihany koa ny tany Italia sy Espagne. Misy amin'ireo zaza namony ihany vokatry ity aretina ity no fantatra fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus na dia nambaran'ireo mpitsabo aza fa mbola tsy misy porofo mazava ny misy ifandraisan'ireo aretina roa ireo na tsy.
eo amin'ny pejim-baovao hafa dia tsy nisy akony tamin'ny tany ny fanakekezan'ilay bolongam-bato na astéroïde azy androany. Raha ny voatondro mantsy dia androany no nandalo tany amin'ny 9 kilometatra miala amin'ny tany ity astéroïde 52768 ity. Tsy tazamato izany araky ny fanambarany profesora Tsifaritana Charles izay tafaresaka taminay androany. Androany no voalaza raha araky ny fahitan'ireo astronaute nareo mpandinika ny lanitra fa anakekezan'ilay astéroïde na ilay bolongam-bato ny tany. Be dia be ny hevitra fa hidona amin'ny tany izy io, kanefa tsy izay ny zava-nisy sy efa hita hatr'izay. Misy ny zavatra hitranga hariva zany a, dia misy astéroïde. Ny haben'io astéroïde io a dia 4 km ny diamètreny. Zavatra ngeda be ilay izy io zany, fa zany hoe zao tsy hidona amin'ny tany akory izy io. Zay aloha dia oka atao mazava mihitsy ny hoe tsy hidona amin'ny tany izy. Ny lalana andehanany a dia à peu près eo amin'ny hoe 6 millions de kilomètres par rapport amin'ny tany. Zany hoe 120 zany a ny elanelan'ny tany sy ny volana. Lavitra ihany zany fa amin'ny astronomie dia akaiky kely zany. Akaiky zany ny dikan'izay zavatra izay. Dia izay ilay zavatra hitranga androany. Misy zavatra, misy astre zany a 4 km ny habeny, 6 millions de kilomètres andalo akaiky ny tany izay. Raha ohatra ka zany no midona amin'ny tany dia ravan-tsena. Zay aloha dia tonga dia falazaina. Tsy hita maso izy io ary tsy hita raha tsy amin'ny fitaovana manokana izay fampiasan'ireo astronaute. Nampitonaina ny anarana hoe astéroïde 52768 izy io. Izany hoe fa 824 sy 5 alina amin'ireo bolongam-bato ara-maso eny amin'ny habakabaka. Amin'ny taona raika amin'ny 30 indray izy io no voalaza fa anakaiky ny tany. Raha isika ohatra hoe ity zao ny tany dia miodidina masoandro ohatran'izao ny tany. Ok, dia izy mandeha ohatran'izao koa izy dia ohatra mitady hifanena, zay ny atao hoe géocroiseur. Ohatra mitady hifanena dia rehefa mifanakaikaiky izy a dia fampisarika. Zay ny atao hoe phénomène gravitation, attraction gravitationnelle mifanatondra zao dia mekely ny orbitiny iny. Dia misy ao anatin'iny orbitin'ny tany io a misy atao hoe trou de serrure. Dia raha vao tafatsofoka ny anatin'ireny trou de serrure ireny izy a dia rehefa anirinana izy a dia tena lasa mifanena satria mekely ny aniny. Fa amin'izao tsika miteny zao dia ny tany a manao rotation 1/10, révolution 1/10 a, dia izy a manao révolution 3 mihodina ohatran'izao. Dia zay ilay izy nahatonga mifanakaiky. Nanomboka ny taona 2000 no mankaty dia fa nisy astéroïde na bolongam-bato niisa 420 nienjera sy nidona tamin'ny tany raha araka ny tatitry ny CTBTO na tambazotra ny fitiliana fivondronana ho an'ny fanarahana anahandra nokleary. Bolongam-bato misy 420 izay mitovy amina fipoahana manomboka hatramin'ny 900 kilotonne ana TNT. Fa noho ny famoahany horonan-tsary tao amin'ny Facebook izay miendrika fanalam-baraka tsy marina mitarika fanakorontanana saim-bahoaka, fiantsiana sy fanavampinoana sy fiaviana ary fanavaka vampoko miampy fahankalana ny filoham-pirenena sy mpitondra fanjakana dia nampitandrema ny zandarmarim-pirenena androany IBR Nirina Marcelin. Maro tamin'ireo komantera nefa no nanometsiny izany satria sambany vao nisy fampitandremana fa tsy tonga dia fisamborana fanadihadiana. Ka inona moa zany ilay votoatin'ilay resaka eto? Ny 13 aprily lasa teo no namoahany IBR Nirina Marcelin ity horonan-tsary ity teo amin'ny page Facebook. Nosokajiany zandarmarim-pirenena ho miendrika fanalam-baraka, fanelezana vaovao tsy marina mitarika fanakorontanana saim-bahoaka, fiantsiana sy fanavampinoana sy fiaviana ary fanavaka vampoko, fahankalana ny filoham-pirenena sy ny mpitondra fanjakana izany. Tsy vitan'izay fa mbola namoaka horonan-tsary hafa ihany koa izy ny 12 aprily. Noho ireo dia namoaka fampitandremana voalohany sady farany ho azy ny zandarmarim-pirenena androany. Toy izao ny vakiny. Ny zandarmarim-pirenena dia natao hiaro ny andrim-panjakana sy ny olona ary ny fananana. Koa mampitandra Andriamatoa Marcelin voalaza narina etsy ambony fa tsy lefitra amin'ny fandikan-dalana maro sosona toy izany ny mpitandro ny filaminana. Notseviny zandary ihany koa fa voasazy ny lana velona eto amintsika ny fanalam-baraka, ny famoahana vaovao tsy marina, ny fandrisia ny fankahala ary ny fampiroroana sy firaisana tsy kombakomba amina fampiroroana ny filoham-pirenena sy na amin'ny gouvernemanta. Maro nankasitraka izany fampitandremana izany. Tsy vitsy koa nefa ireo gaga sy talanjona tamin'ity fihetsiky ny zandary ity, satria amin'izy ireo dia mbola nisy ny fampitandremana teto raha tonga dia fampiantsoana na fisamborana arahana fanagadrano nisy hatr'izay. Arahantsika eto ihany ny toy ity vaovao ity. Fandrataiky ny polisy tany Vatomandry ny 12 aprily lasa teo ny mpiambina faharoa
voarorona mono ilay teratany sinoa tany Tomasina raha ny 4 aprily no efa tratrany iray araka ny vaovao ray efa tsy hita hatramin'ny 20 martsa lasa teo ity sinoa mpandraraha ity. Very niaraka taminy ihany koa ny vola mitentina 20 tapitrisa ariary mahery kely ary nanjavona mpiambina azy manokana na sécurité rola avy tamina orinasa tsy miankina izay nomena iambina azy. Mitatitra amin'ny vaoantsika Henri Sosi Kasambola mana. Ny 20 martsa 2024 lasa teo no nanomboka tsy hita ary tsy nandray finday intsony ny teratany sinoa iray izay mipetraka any Ambohijavo Toamasina. Nanjavona niaraka taminy ihany koa ireo lehilahy roa izay mpiambina azy sy ny vola mitentina 20 tapitrisa ariary mahery kely izay tany aminy. Ny aliny 14 avrily ifoa 15 dia rehefa tonga ny 15 maraina zany tsy azo trony ny telefon'le rangahy eo. Rehefa tsy azo moa izy io satria ny patron na any Antananarivo efa tsy azo moa zany le ria dia alerte zany ny olona mpampiasa azy dia hoe tsy azo mihitsy le ria hatramin'izao inona ny zavatra mety mitranga dia nandefa olona taty moa zany jerena tsy hita tato toerana izy ary en même temps tamin'izay tsy hita koa le mpiambiny roa tokony fandimby teto dia nidiny moa zareo avy tany dia nametraka plainte taty aminay tamin'ny le 16 ka atao police judiciaire ny Tamatave. Fantatra tamin'ny fanadihadiana nataon'ny polisy fa ny 17 ny volana martsa lasa teo no efa nandalo tao amin'ilay sinoa izy roa lahy mpiambina azy. 20 andro taorian'io daty io dia hitan'ny polisy tao Toamasina ny lehilahy iray izay voalaza fa mpiambina ity sinoa ity ary noentina avy hatrany natao fanadihadiana. Mbola nisy ampahambola tratra tany aminy. Notazomina amponjavonjo maika io lehilahy io rehefa natolotra ny fampanoavana. Nitony famitorana ka trateaky ny polisy tany Vatomandry ny 20 ny volana aprily lasa teo ihany koa ny mpiambina faharoa. Isaoranay be dia be ny mpiara-miasa na ara-teknika zany na tamin'ny fanoloran-kevitra na fanany na tonga ny fisamborana andreo mpiambina roalahy izay efa lazaina fa nandositra mihitsy fa hita ary hitanareo ihany moa fa tany Vatomandry commune rurale Tsivangina zany hoe toerana tsy amoron-dalana akory fa anaty ala no nasamborana n'le mpiambina anankiray farany mitarika amin'izao fahitana ny nandevenan'izareo zao soa zao. Efa eo am-pialantanany mpitandro filaminana amin'izao fotoan'izao ny raharaha ka andrasana ny mety ho tohiny. Tapitratreto ny fiarahantsika ho an'ny logité androany fa amin'izao fotoana ho an'ny rampitso indray anomboka amin'ny fitora sasany takariva izany ho antsika rehetra dia mirary soa izahay eo ampanarana ny toy ny fandarana eto amin'ny Drumina sady mametraka ny mandram-peona ao amin'izay rampitso indray. Veloma tompoko. Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo.